Ry malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo mandrakariva anie ny fiadanana. Amen. Hivavaka isika. Dera sy mamehy voninahitra anao izay Ray ô, noho ity andro azoma 22 oktobra 2021 ity, izay anoloranao anay indray ny sakafo sahaza ho anay anio, dia ny mofon'aina voalahatra amin'ity andro anio ity. Dia mitenena ianao Jeso fa mangetaheta anao ny fanahinay a! Amin'ny anaranao Jeso teny tonga nofo a! Naovana izany vavaka izany. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika ry havana amin'ity andro anio ity a dia bokin'i Isaia toko faha 56 a andininy faha enina ka hatramin'ny faha valo. Isaia toko faha 56 a andininy faha enina ka hatramin'ny faha valo a Vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny hafa firenena izay efa manaiky ao an'i Jehovah, manompo azy, sy ho tia ny anaran'i Jehovah mba ho mpanompony, dia izay rehetra mitandrina ny Sabata ka tsy manao azy ho tsy masina, sady mitana ny fanekeko, dia hoentiko ho any an-tendrombohitro masina ka hampifaliako ao an-tranoko fivavahana. Ny fanatitra hodorany sy ny fanatitra hafa alatsa-drà dia kasitrahana eo ambonin'ny alitarako, fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Izao no lazain'i Jehovah Tompo, izay mamory ny Israely voaroaka, Mbola hamory ny sasany koa aho eo aminy, hanampy izay efa voavory eo aminy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, eto amin'ity lahatsoratra masina ity no ahitantsika ny fanasan'Andriamanitra ny olona rehetra ho tonga amin'ny famonjena. Ny olona rehetra ho tonga amin'ny famonjena. Izay no voalaza ery amin'ny andininy faha fito manao hoe hoentiko anatin'ny masina fa ny tranoko atao hoe trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Hoentiko any amin'ny trano tendrombohitro masina satria ny tranoko dia trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Andriamanitra mihitsy eto no mandray an-tanana hahatonga ny olona rehetra hivavaka aminy sy hikohoka eo anatrehany eo amin'ny tendrombohitra masina. Ho avy ny fotoana, ny lela rehetra, ny ny lohalika rehetra, ny ela rehetra hanaiky an'i Jesoa Tompo sy Mpamonjy, lohalika rehetra handohalika eo anatrehany. Izany rehetra izany dia miantso ahy sy miantso anao mba hamory ny olona rehetra eo anatrehan'Andriamanitra. Io efa voalazan'i Jesoa alohan'ny hiakarany any an-danitra manao hoe, Efa nomena ahy ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, koa mandehana, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Eto dia ny Israely izay voaroaka teo anatrehan'Andriamanitra dia hovoriana koa ho tonga eo anatrehany, satria izao no lazain'i Jehovah Tompo, Izay mamono ny Israely voaroaka, Mbola hamory ny sasany koa eo aminy aho hanampy izay vorivory eo aminy. Tanteraka eto ilay hoe tsy tian'Andriamanitra hisy very na dia iray aza fa tiany ho tonga ho amin'ny famonjena sy ny fibebahana avokoa ny olona rehetra. Izany ry havana no programin'Andriamanitra amiko sy aminao izay manasa antsika rehetra handray ny famonjena ao amin'i Jesoa Kristy. Jesoa Kristy rahateo no efa niteny hoe izay manatona Azy tsy moa mihitsy ary Izy tonga ho fiainana ho an'izao tontolo izao. Izy efa niteny hoe ny nofony no tena fihinana ary ny rany no tena fisotra satria ny nofony no nataony fiainana ho an'izao tontolo izao. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa manaitra anay sy mitaona anay izany a mba hitaona ny olona rehetra eo anatrehanao. Tsy tianao hisy ho very mantsy a ny olona rehetra na dia iray aza. Iza anefa no hahatanteraka izany? Ny olona izay efa mahatsapa ny famonjenao a no irianao a hitaona ny olona rehetra eo anatrehanao a ary hamory ny olona rehetra hankeo aminao. Dia tairo amin'ny anarana amin'ny Fananao Masina izay rehetra tsy ho tafandrimandry mba hitaona ny olona rehetra ho anao satria ny filazantsara dia ho an'ny olona rehetra sy ho an'ny olona manontolo. Amen. Misaotra anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay tsy mamela anay ho tafandrimandry izany fa hetsehinao izay mba hitaona ny olona rehetra eo anatrehanao. Koa vavaka izay ankehitriny mba hiasa ao am-ponay tsirairay avy ny Fananao Masina, indrindra ho an'ny olonao izay efa nantsoina tamin'ny anaranao ka tsy avelanao raha tsy tonga vavolombelonao aho na aiza na aiza hanao vinonoviana. Doka aminay rehetra izany teninao izany an, i Jeso Kristy izay nampianatra anay ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay ny ny hanina sahaza anay an, ary mamelà ny helokay an, tahaka ny namelanay izay meloka taminay an, aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fanao amin'ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahin'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo aho, sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray, sy ny Zanaka, ary ny Fanahy Masina. Amen.